Ary dia fo falifaly hatrany no androsoan'ny fandaharana Météo an-tokantranonao amin'ity alina ity, dia manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Ambany ny tsindrin'ny atmosfera eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Vokatr'izany dia somary hafapana ny andro ato anatin'ny 3 andro avy, ary mety hitanin-kiorana mihitsy ary izany indraindray. Tsara ihany koa ny manamarika ety am-piandohana fa faritra maro eto amin'ny Nosy no mety hahazo orana ato ho ato. Dia ndeha anie hojerentsika ny mety ho toetry ny andro mifandraika amin'izay ho amin'ny rahampitso maraina e! Ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra ny aty amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara indrindra aty. Hisy kosa ny orana malefaka ho anareo amin'iny distrikan'i Antalaha sy Maroantsetra iny fa haka endrika tandrifin-drahona izany any avaratra andrefan'i Madagasikara any, izany hoe any Analalava, Ambilobe, tahaka izay ihany koa aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Hisy ny sisina orana tandrifin-drahona amin'ny faritra sasany aty amin'ny faritanin'i Mahajanga aty. Hisy ihany koa ny orana tandrifin-drahona any amin'ny faritra sasany fa andrahona izany amin'ny ankapobeny ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ny faritr'i Menabe moa dia hisitraka zavona vao maraina fa hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray izao dia mbola hitohy ho mafimafy hatrany ny fitsokan'ny rivotra any amin'iny tendrony avaratr'i Madagasikara any iny, tahaka izay ihany koa any Taolagnaro sy ny manodidina azy. Hanorana malefaka any Antalaha sy Maroantsetra, hanorana tandrifin-drahona kosa any Diana, ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoan-tany iray manontolo iny, mahazo ny any amin'iny faritanin'i Mahajanga iny. Hanorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka kosa any Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, ny faritra Mangoro, Anosy, Androy ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iray manontolo fa hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny maripana indray, araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia midanika dia midanika ny andro eto amin'ny nosintsika. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 12 hatramin'ny 17 degré celsius no voavinavina etsy amin'ny faritry ny afovoan-tany ety. Ny any amin'ny morontsiraka indray dia eo anelanelan'ny 19 hatramin'ny 25 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana ambony indrindra dia mananika hatrany amin'ny 37 degré celsius be izao ho anareo amin'iny faritra Antsohihy iny. Handehandeha entinay hivoaka ivelan'i Madagasikara kely ianao amin'ny alalan'ny vina ny toetry ny andro ho an'ireo nosy sy firenena vitsivitsy ireto. Andrahona indray ny andro amin'ny rahampitso any Milan sy Johannesburg. Hanorana malefaka kosa any Paris, hanorana tandrifin-drahona ao Nairobi. Ny faritr'i Bangkok moa dia hanorana tandrifin-drahona mety ho araha-kotroka. Dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho amin'ny rahampitso any Comores fa hibaliaka be avokoa ny masoandro ao Maurice, Seychelles sy La Réunion. Dia hatreo indray ary aloha ny météo antsika ho amin'ny fiteny malagasy ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anao ny tenako amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.